Miarabantsika tsiray avy indray tratry te izoma faharoa ny volana jiona ity ary manona fahasoavan'ny tompo aminao. Ahazo hery ane ianao amin'ity maraina ity ary azakivy fa mitraka mandrakariva. Ry Andriamanitra tianay tsara indrindra misaotra anao izay mbola manome tombonandro anay hatrany amin'ity anio ity. Misaotra anao ihany koa izay miaro anay amin'ny loza rehetra. Tsapanay mandrakariva ny tara-pahasoavanao izay miaro anay sy manaloka anay. Angany any angatanay dia mba nikasihanao ny fiainanay tsirairay avy izay miaino tsy tapaka izao fandaharan'izao. Anaran'i Jesosy, amen. Lohateny mofinainantsika androany dia manao hoe komandiny miaramilan'i Jehovah. Komandiny miaramilan'i Jehovah. Alaina amin'ny Koretiana faharoa toko fahavalo dia ny fahasivy manao hoe fa fantatrareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika fa na dia nanan-karena aza izy dia tonga malahelo noho ny aminareo mba hampanan-karena anareo ny alahelo. Amen. Misy tontolo izay tsy maintsy omena fampitandremana. Nankinina tamintsika izany asa izany. Tsy maintsy mijoro tsy azo zongozonina amin'ny fanoloran-tena isika amin'ny asan'Andriamanitra. Vonina hiaritra hatramin'ny fahafatesana raha ilaina izany. Asa lehibe no tsy maintsy fitaina ao anatin'ny fotoana fohy. Mila mahatakatra ny asantsika tsirairay isika ary manao an'izany ampahatokiana. Azo ny zohy tafin'ny fahamarinan'i Kristy izay rehetra hosatroana fandresena amin'ny farany. Rehefa manao ezaka feno fahamendrehana sy fahavononana ho fanompoana an'Andriamanitra. Mitaky fanoloran-tena io asa io. Misy olona tanaraka ao i Kristy, aoka izy andany tenany sy hitondra ny azo fijaliany ka anaraka. Tsy maintsy miasa mafy sy mahafohy tena ireo izay mamory harena eo amin'izao tontolo izao. Koa mihevitra ve ireo izay mikatsaka valim-pity mandrakizay fa tsy mila mahafohy ninon'inona izy ireo azahoana an'izany? Ny mpanota fatra-pity harena sy ny izao dia manakatom-baravarana amin'ny asa tsara tokony atao izay tsy mety ho vitany satria ampiasainy amin'ny tanjona feno fitiavan-tena ny vola. Tsy misy olona miazona ny fankasitrahan'Andriamanitra sy misitraka hatramin'ny firaisana amin'ny mpamonjy kanefa sady tsy miraika amin'izay manjony any namany izay tsy manana fiainana amin'ny Kristy sy very ao anatin'ny fahotany. Namela ohatra tsara ho antsika momba ny fahafoizan-teny Kristy. Tsy nanao an'izay nafinaritra ny tenany izy fa ny fanompoana ny hafa no nandaniany ny androm-piainany. Nafohy tena isaky ny indray mandingana izy fa foizan-tena izay tsy ho hain'ny mpanaradia azy atao satria tsy ny tanany toerana izay ny tanany mialoha ny nahatongavany teto an-tany izy ireo. Komandy ny tafiky ny lanitra izy saingy tonga teto mba hiaro-pijaliana ho an'ny mpanota. Nanan-karena izy saingy tonga mahantsa noho ny amintsika mampanankarena antsika amin'ny fahantrany. Nilaozany ny voninahiny ka nandray ny toeran'ny mpanompo izy satria tiantsika. Ary marina tokoa izany raha fehezina ny mofinainantsika androany dia ny fitiavan'i Kristy hatrany dia aposany amintsika ary faniriany dia ny eo amintsika tsirairay avy. Maro no mandà azy, mandà ny tenany, mandà ny tondra ny azo fijaliany, mandà ny fanampian'Andriamanitra mihitsy azy. Everany fa manana ny hery fiarovana rehetra sy ny fananana izy ka tsy mila an'Andriamanitra. Kristy nefa tsaroa fa amin'ny mampanjaka sy ny voninahitra lehibe nananany dia nanaiky hitondra tena tahaka ny olona ary tsy tany amin'ny lapa be ny nisy azy fa mba hatsapa fa mahafantatra ny fiainanao andavanandro amin'ny antsipiriany izy ka te ho iray aminao amin'ny fomba rehetra. Izy ilay komandy ny tafiky ny lanitra, tonga teto izy mba hiaro-pijaliana ho ahy sy ho anao. Nanan-karena izy saingy tonga nahantra noho ny amintsika mba hampanankarena antsika ihany koa amin'ny fahantrany. Mba ao aminao anie izany teny izany amin'ity maraina ity mandehana amin'ny voninahitry Kristy. Rainay tsara indrindra izay ny danitra mbola misaotra anao ny amin'izany teninao izany amin'ity maraina ity
ifonanay aminao ny tsy famindrayanay, mety tsy tsapanay fa lehibe sy mahatalanjona ny voninahitra ao. Tsy tsapanay ihany koa ny fitiavanao izay ato feno no mahagaga ao aminay. Troinao ny mba ho very izahay fa tianao mba handova ny fanjakanao. Mangataka aminao izahay mba havaozonao manjakariva ny ao anatinay ka hanana toe-tsaina mendrika ny fanarahana anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Miaro